Taorinany ity fionana namahana ny olan'ny lavanila dia nitafa mivantana tamin'ny vahoaka nantalàna ny filoham-pirenena. Nambaran'ny filoha Rajoelina tamin'izany fa amboarina ny kianja manara-penitra sy ny stade ao Antalà. Ankoatr'izay dia asiana boulevard mitovy amin'ilay avenue de l'emergence ao Sambava any Antalà. Efa andalam-pahavitana ihany koa ny tetika asan'ny filoham-pirenena maromaro ao Antalà toy ny Maison Vanille, Gymnase Mazaka Olona Arivo, ny Centrale La Solaire Hybride amin'ny faran'ny taona 2020 no manomboka manome herinaratra. Tapitra ny 25 oktobra lasa teo ny fitompiasan'ny CENI. Maro tamin'ireo rafitra manana solotena ao amin'ny CENI no efa nahatotosa fifidianana ary efa nivoaka ny didim-panjakana hanamarinana ny fahalanian'ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny CENI. Vola Ravoavy sy Tsirako Torsan. Efa fantatra ireo mpikambana fito eo anivon'ny vomera mahaleo tena misahana ny fifidianana ary taorinan'ny fahataperan'ny fepitaom-piasan'ireo mpikambana ao amin'ny vomerampirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny CENI dia namoaka ny didim-panjakana laharana 2021-200 izay hanamarinana ny fahalanian'ireo mpikambana vaovao ao amin'ny CENI. Arak'izany dia ireto avy ireo mpikambana voafidy andrafitra ny vomerampirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na CENI mandritry ny eny taona manaraka. Voafidin'ny antenimerandoholona Andriamatora Zafimamonjy Laza Rabary, voafidin'ny antenimerampirenena Andriamatoa Hussein Abdallah, voafidin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana Andriamatoa Fidimiafy Roger Marc, voafidin'ny olavitry ny mpisolovava Andriamatoa Jean-No Guy Georges Razafindraibe, voafidin'ny olavitry ny mpanao gazety Andriamatoa Andriamaritafy Katoanam-bahoaka. Lailay Soavy Manjaka, voafidin'ireo fiaramanom-pirenena miorina ara-dalàna ary miantsehatra ao anatin'ny fanaraha-maso ny fifidianana. Andriamatoa Valtera Jacques Michael, Andriamatoa Andriamalaza Ray Andony Aina. Araka ny lalàna dia miisa sivy ny mpikambana ao amin'ny CENI, ka ny mpikambana anankiray izay tendren'ny filoham-pirenena sy ny anankiray izay vidian'ny fitsarana tampony dia ho fantatra afaka andro vitsivitsy raha ny fanambarana navoakany teo anivon'ny fiadidian'ny repoblika.